Ny faratsin'ny lalana no anisan'ny olana tsy ahafahana mitatitra ny vokatra ao amin'ny kommuna Ambanandrano ao amin'ny faritra Moronomany. Ankehitriny tsy manadino izany ny fitondram-panjakana. Anisan'ny kommuna mamokatra ato amin'ny faritra Moronomany ny kommuna Ambanandrano fa anisan'ny olana tsy ahafahana mitatitra ny vokatra ny faratsin'ny lalana. Lalana tokony 850 km eo atao anatin'ny adiny enina ka hatramin'ny adiny fito raha mandeha moto ary mahatratra 2.5 ariary ny saran-dalana mandroso, 3 ka hatramin'ny 4 andro kosa raha kamion. Azo sokajiana ho kommuna lavitra indrindra ity kommuna ity fa ankehitriny kosa dia tsy manadino izany ny fitondram-panjakana. Ao ny filoham-pirenena Hajaina Andry Rajoelina izay naniraka ny tagnanay delegasiona avy any Ambositrany izay hifampitodinika mba nitafitrano izara ihany koa ny ataontsika hoe vaovao tsara ao anatin'izay fampandrosoana an'ity kommuna Ambanandrano ity. Tsy misy kommuna atao hoe voadilo, tsy misy ihany koa kommuna lavitra andriana ary akaiky ny foko tanteraka izay kommuna Ambanandrano izao. Roa volana ny ataontsika hoe na tovatendy tato anatiny hitondra ny faritra Moromania de araka nylazay izay iray mandreny izay tangalamena teo de hoe anisan'ny kommuna iray izay orotsidiako ary tena mitanterahako ampitiavana sy ampanetreteny satria ny antony de vahoaka ny Madagasikara daholo na de misy ny faratsiny lalana ato anatin'ny distrika Nambositra ato anatin'ny faritra Moromania izao a kommuna Ambanandrano izao. Tsy mbola nisy mpitondra nijery ny kommuna Ambanandrano raha tsy tamin'ity fitondram-panjakana ity hoy ny ben'ny tanàna ao an-toerana Radaourson Jean Noël. Zava-dehibe ho an'ny mponina izany indrindra amin'ny anamboarana fotodrafitrasa maro ao an-toerana. Nafinaritra ary tena mbola sisy olo izany ary mbola sisy mponina mba nijery kommuna Ambanandrano raha tsy tamin'ity fitondrana ity. Mitondra izy be dia be zavatra mety vary ary mitondra koa voandalana be dia be na amin'ny sekoly isehana koa pave ny fikambana vehivavy na gamba hoany tangalamena na azonamba eny ranomaso koa na azovolany be izy ndrany dia tena ny voandalana dia maro ary dia tena fisaorana dia ravoravo ny voaka na Ambanandrano fa manisy fanjakana misitrika tena avoravo ary tena zavadeo tenanandrano zanyas mankasita fitondram-panjakana amin'ny famirana veloka tatsy Ambanandrano. Ahitana fokontany 70 misy tsena 3 ao anatin'ny herinandro ny ao amin'ny kommuna Ambanandrano. Napetraka teto ihany koa ny vady fototry ny lalana Rarivato mamakivaky ny tsena ary aorina tsy ho ela ny efitrano sekoly ahitana efitra miisa 2. Misy ihany koa ny fanoloran-dramato governora ny faritra Moromany jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro entina nazavana ny kommuna sy fanampiana maro samihafa avy amin'ny fitondram-panjakana.